Taranja kickboxing ady mangotraka ihany koa tetsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina tamin'ity androany ity satria dia katrokady miisa 17 be zao no nitaterahana tao anatin'ilay grand défi zany tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fa 5 taona ny polisy pirenena. Katrokady miisa 17 teo amin'ny kickboxing, katrokady 7 teo amin'ny Muay Thai ary 3 teo amin'ny taekwondo WTF no nentin'ny polisy pirenena tao anatin'ilay grand défi izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny fa 5 taona ny polisy pirenena. Araka ny nambaran'ny commissaire Fidèle dia afa-po ny tenany ary tratra ny tanjona rehetrarehetina tao anatin'ity katrokady fankalazana ny fa 5 taona ity. Manahoana no avin'izay taranja kickboxing zay raha eo anivon'ny polisy pirenena? Raha ny avy taranja dia tena hoe mamiratra ary amiratra foana zahay satria ny zahay eo amin'ny mpikarakara moa no fotsiny fahombiazana rehetra zany ka za manantena fa amin'ny championnat national dia ohatrany mahazatra dia voadominan'ny COSPEN foana ny championnat national. Tika ve zany fa afa-po ianao amin'ny zava-bitan'ireo mpitratra ny COSPEN ho an'ny taranja kickboxing? Raha ny zava-bita aloha dia afa-po fa sainga amin'ny zavatra ho avy dia tsy sarotra be ny teny hoe afa-po fa mila ezaka foana zany ny zavatra atao amin'ny manaraka. Toy izao ary ny ampahan'ny vokatra tonga eto am-pelantanana amin'izao fotoana izao satria mbola mitohy amin'izao fotoana iresahantsika izao ny katrokady fiantsinana ny grand défi eo amin'ity taranja kickboxing izay karakarainy zareo avy eo amin'ny polisy pirenena ity. Ho an'ny kilonga kely latsaky ny 20 kilao vao manomboka dia ifenitra avy eo amin'ny COSPEN nandresy an'ny tsilo avy eo amin'ny super aigle ary ho an'ny latsaky ny 20 kilao dia isantatra avy eo amin'ny COSPEN nandresy an'ny mahandry avy eo amin'ny CKBA. Latsaky ny 70 kilao Ertina avy eo amin'ny COSPEN nandresy an'ny Aina avy any Antsirabe. Latsaky ny 17 kilao dia Falso Espera nandresy any Tantely avy eo amin'ny COSPEN. Ho an'ny sokajy zazavavy kosa indray dia latsaky ny 20 kilao Judi avy eo amin'ny 3FP nandresy an'ny Priska avy eo amin'ny COSPEN. Latsaky ny 20 kilao Tafita avy eo amin'ny COSPEN nandresy an'ny Fetra avy eo amin'ny CKSA. Latsaky ny 13 kilao Hitanjana avy any Antsirabe nandresy an'ny Andiny Aina avy eo amin'ny COSPEN. Araka izany dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fahaiza-manaon'ny tanora malagasy ity taranja kickboxing ity izay azo lazaina fa nahavory olona maro be tokoa tetsy amin'ny kianja mitafo ny Mahamasina tamin'ity tolakandro ity.